Amin'izao akatoka ny fety izao dia mahazofana ny tsy fandriam-pahalemana manirana ny nosy ho an'ny bentanàna ny Tanjombato dia ny fidorohana zava-mahadomelina no anisan'ny rangory fototry ny afo ary tsy tokony adinoana ihany koa fa ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa ny ady amin'ny herisetra mianjady amin'ny ankizy fanampanazavana avy hatraty ny atao hoe andraikitra tokony raisina fanaizana tsara aza aza dia variana loatra tsika ny amin'ilay tsy fandriam-pahalemana fa misy ireo ataontsika herisetra mianjady amin'ny olona zaza tsy ampotoana ary zany ny anisan'ny atao hoe action zay volinay tao anomboka amin'ny latsinainy ny fanaovana terrain a fa niaraka avy eo amin'ny polisy de mers izahay a sy amin'ny commissariat central dia niaraka saty amin'ny RN7 ny commune telo ambin'ny folo zany niara-mivoly androany anaovana marina fa ataontsika hoe kommune ambany vohatra manomboka eto Tanjombato hatrany amin'ny limitrofe ny atsimondrano fa kosa ilaina zay fampafantaran'izay hoa ho an'ny vahoaka indrindrindra ho an'ny zazakely ny mpianatra zany a dia anatanteraka izany zay anisany atao hoe fiadivana tsy fandriam-pahalemana zany zavatra zany ka zava-dehibe a nafahanay natototsan'izany fivoriana izany androany a dia amin'ny latsinainy manomboka amin'ny latsinainy io zany zay alohan'ny farantaona manao an'izay ataontsika hoe fidinana ifotiny izay a manentana ny olona anivon'ny fokontany a fampianarana sy ny fokon'olona hiaranao an'izay tatsoriko izay a fampafantarana io zavatra io satria tsapatsika fa ndromokatra be mihitsy a ny herisetra izay mahazo ny zazatsy ampotoana sy ny ankizy a amin'izao fotoana izao.